Ahoana marina? Isika vahoaka mihitsy no ataon'ny mpitondra toy ny babangy. Mahavariana ny maro ny fihetsika ataon'ny fitondrana Rajoel amin'ny fanakanana ny mpanohitra tsy haneho hevitra eto amin'ny firenena ity. Toa efa mahazatra izany ho an'ny sasany, saingy misy lozagoavana nefa ateraka io eto amin'ny firenentsika. Efa mbetiteniro izay miteny foana ny hoe maty ny demokrasia, jadona no misy eto ankehitriny. Fa ny tena zava-doza amin'izao zava-misy izao dia noavy ny firenena afaka tsy hoatsy, indrindra fa manoloana ny fifidianana ho filoham-pirenena amin'ny taona 2023 io. Ny hita dia tereny Rajoelina anaiky ny vahoaka malagasy fa maloso ny firenena ary tsy misy krizy ny fiainam-bahoaka eto. Ataony fitaovana tanteraka ny mpitandro ny filaminana mba hanampenam-bava ny vahoaka malagasy, indrindra fa ny mpanohitra, mba tsy ampisokatra ny saim-bahoaka manoloana izao zava-misy eto amin'ny firenena izao. Izany no mahatonga ity fitondrana ity misakana any filoman'ny Karavalomanana tsy hitafa amin'ny mpiray antoko aminy sy ny vahoaka malagasy. Tsy maintsy ampitaha mantsy ny vahoaka ny amin'ny zava-bita ny filoman'ny Karavalomanana sy izao fitondrana izao ka hisokatra ny saim-bahoaka. Fampirantiana an-tsary ve dia ampiasana mpitandro ny filaminana ny fanakanana izany tsy ho atao? Raha mpitondrana vita noho filoman'ny Karavalomanana tokoa ity fitondrana ity ary raha tena 6% tokoa no manaraka sy tia any filoman'ny Karavalomanana eto amin'ity firenena ity, dia tsy nametraka olana sy ny sakana ny fionana ataony filoman'ny Karavalomanana mihitsy izao fitondrana izao. Betsaka ihany mantsy ireo mpanao politika sy antoko politika manao famorim-bahoaka etseroa, fa tsy mbola nisy teto ka nosakana ny mpitondra izany raha tsy ny filoman'ny Karavalomanana irery. Mazava ny antony satria mambahoaka ny filoman'ny Karavalomanana ary voaprofo fa ny filoman'ny Karavalomanana nolany tamin'ny fifidianana farany teo, saingy noho ny tombontsoa ambonin'ny firenena dia nanaiky ny fametrahana any Rajoelina ho filoham-pirenena ity ray aman-dreny ny vahoaka malagasy ity. Ka iloza no manjo ny firenena rehefa nentin'ilay tanora mavitrika tsy mahavita azy akory ilay Madagasikara? Tsy honohono intsony fa tena efa mifampihinana ankolaka ny malagasy ankehitriny. Dia hoy ny solombavam-bahoaka MLR Ambosalama hoe: ary ny tena zava-doza de zao fanafenana mivoaka azy fa amin'ny vahoaka tsy fahaizany ty fanjakany tya mitantana ny raharaham-panjakana, tsy fahaizany ty fanjakany ty mampiasa ilay fanafaha fahefana meny vahoaka azy a hitantana ny raharaham-panjakana. Tsy avela hiteny marina ny mpanohitra ny amin'ny zavatra tsy misy eto amin'ny tany sy ny fanjakana eto, tsy avela anana ilay atao hoe liberté d'expression, tsy avela hiteny hoe tsy mety an'io ataon'ny fanjakana io zay manitsakitsaka. Isan'andro vaky zao lalam-pandro renina dia ampirorona amin'io a force de l'ordre loha ny mpanohitra zany. Jereo ary moa ny zavatra mitranga amin'izao fotoana zao, anao exposition ana sary fotsiny izay ijeren'ny tanora ny hoe ahoana ny fomba fitantana ny filoman'ny Karavalomanana nanomboka tamin'ny 2002 ka hatramin'ny 2009, ahoana fampahasoana tamin'izany de tsy avela. Inona ny antony? Satria raha atao nyfampitahana amin'ny fitantanana tao anatin'izay 2019 nandraisan'ny ty fanjakany ty fitondrana ka hatramin'izao a sy mihoatra tamin'ny fitondranany filoman'ny Karavalomanana de tena atao hoe 5% ny vitan'ny filoman'ny Karavalomanana no vitan'ny fitondrana amin'izao fotoana izao. De zay ny tsy hamelany an'ilay atao hoe exposition fampiratiana an'ilay 40 taona ny tiny mao majanga, satria ny tanora rehetra tamin'izany afaka hijery an'io de afaka anao mifampitana dia afaka mijery hoe nenao aza ty 4 taona ny vita zao vitanao ny filoman'ny Karavalomanana zao dia iovany safidy rehefa aveo fa hifidy amin'ny filoman'ny Karavalomanana. Zay ny zavatra io e. Marina mihitsy izay voalazany izay taorian'ny dian'ny filoman'ny Karavalomanana tany Antsiranana ka nanakana anazy tsy ho afaka iona sy anao etsika na kabary politika tamin'ireo mpikatroka timy dia nigadona tany Mahajanga indray ny filoman'ny Karavalomanana ny tolakandro ny zoma teo. Nisy raha teo ny lanonam-pankalazana ny 40 taona ny antoko timy nokasaina ho atao tao Mahajanga nanomboka ny sabotsy 18 aogositra tamin'ny alalan'ny fampiratiana ny tantarany antoko tahaka ny natao teto Antananarivo ireny.
vo maraina nefa. Norakofa ny fanjakana mpitandro ny filaminana avy hatrany ny manodidina ny makro ny sabotsy teo. Izay vo faritra fa anaovana ilay hetsika. Tsy afaka niditra iresolombavam-bahoaka tima sy ny propolitika izay efa nisy olona hafa nanaraka azy. Nangataka taratasy fahazahoana alalana hiditra ao anatin'ny faritra. Raharahana antoko, disposition any antoko. Kanefa ny sekretera jeneraliny antoko tima no tsy avela hiditra. Hoy ny avy amin'ny antoko tima. Hoy mantsy ny fanadihadiana hoe: izy depute Jerry Randrembolaina dia za membre Benrina fa secrétaire général ny antoko tiko Madagasikara. Fikambana ao anatin'ny biro politika ny antoko tiko Madagasikara toro zay fantara. Fa izahay zany nisakanana tsy avelamita dia zay dika le fanontaniana hoe inona ny antony tsy amelanana efa dahitra. Nahazo requisition amin'izay zany ny emboreky doeny a hoe anakana ity faritra ity tsy azo idirana. Interdiction ferme. Tsaratsara angamba aloha nareo manantona ny préfet satria izy a requisition avy any aminy a no antom-pisina eto. Requisition fotsiny ary azafady. Le préfet référence an'le requisition azafady. Tsy mazava nge zany mitovy daholo le fomba firesaka e. Rehefa tsy te resaka dia mihemotra fotsiny. Ny ray n'ireo mpitandro filaminana ho any amin'ny préfet Rosolombavimbaoaka atahorian'izay tsy taonay fitisy olo-tenam-panjakana nanakana ny hetsika io. Teny amin'ny préfet no jerena tany an-tranony ihany koa saingy tsy mbola tratra tao. Ny tsapa dia fitondrana kanosa ny fitondrana Rajoelina. Raha dika amin'ny tenin-jatovo dia ny hoe fitondrana sarimbavy ka fampiratiana antsary avy andaniana volam-panjakana anakaramana mpitandro filaminana ny isakana izany. Raha fitondrana mambahoaka tsy matahotra ovahongana amina fampiratiana antsara izany. Taorian'io moa dia nanome toromarika ny mpomba azy ny dimy fa ny 5 aogositra manomboka amin'ny tenora tolakandro. Io no fotoana ionana amin'ny vahoaka ifampiresahana ifanomezana toromarika politika. Nanao fampafantarana teny amin'ny prefektura ny Mahajanga saingy tsy nahazo valiny. Andraikitra faritany lalam-pandrenany ny animation de la vie politique. Kanefa izao no mitranga. Inona no tsy anaovan'ny fanjakana didim-panjakana manefa tsy azo atao intsony ny famelomanaina ny fiainana politika raha ireny no zava-misy. Ny tena olan'io mpitondra io dia ny fahitany fa mbola tia ny vahoaka malagasy ny filomarika ravalomanana izay efa no izany no potehiny sy saika no vonoina mihitsy tamin'ny taona 1900. Kanefa hatramin'izao mbola mijoro any tanindrazany ity ray aman-dreny ny vahoaka malagasy ity raha mahita ny fampotehana sy ny fangorona karena ary ny alatra be vava ataon'ireto mpitondra ireto amin'ny vahoaka malagasy. Tsy misy firenena mandroso any ivelany ka tanora vao mianadra raha to any mpitondra ankehitriny io no mitondra ilay firenena. Olombe efa matotra no apetraka ireo vahoaka ao amin'ny firenena mba hitondra fampivoarana raha tsy resaka fotsiny toy ireo firenena matanjaka toy ny Amerikana, ny ao Rwanda moa dia io iarahantsika mahita io ny fahamatorana ilay filoham-pirenena. Vahoaka malagasy efa betsaka no manomboka miteny rery mandeha ny an-dalana noho ny asarotry ny fiainana dia mbola sain'ilay mpitondra tanora izay matahotra vongana amin'ny alalan'ny fampiratiana tsara ny milaza hoe tsy misy krizy eto. Dia hoy hatrany ny solombavam-bahoaka hoe tany misy krizy eto a dia zay mankataka azy hoe mila fitonina mba andeha amin'ny fampandrosoana. Zay aloha zany dia efa diso tanteraka zavatra y ary tsy adala akory ny Eoropeana ka tsy ahitan'izany zavatra zany. Raha jerena indray na ny fiainam-bahoaka amin'izao fotoana izao a ny hitanao hoe dia inona moa ny zavatra tsy miakatra eto ny vidim-piainana na ny carburant io azy dia mbola hiakatra io fa tsy io ny tena izy. Ny jevo mifidin'ny fiainana andavanandro ny ankizy fotsiny hiditra zao mpianatra de jerevony hoe manahoana dreo ny kojakoja fampianarana andreny fa niakatra 70% ny vidin'ny ny kojakoja fampianarana am'izao fotoana zao. Ny any amin'ny droit d'inscription na fampianarana any miakatra 10%. Ny karama nefa zara raha miakatra zara raha mafeny ny ray volana zany koana ny lazany hoe tsy miakatra ny hoe tsy misy krizy eto Madagasikara. Jerevo ny any amin'ny tsy fanaisan'ny karamany mpiasany amin'ny université personnel appui sy ny teknika aiza tsy voaloha. Jerevo ny any amin'ny secret
firy volana tsy hitany karaman'ny olona sy indretra rehetra nefa société ngeza be io jerevo ny carburant zay tsy sa tenenina hoe vérité de prix fa matahotra hoe raha tena tenenina vérité de prix sy tena vidiny carburant de tonga de mipoky ty zavatra ty de matahotra andingana le olona jerevo mividiny vary am'izao fotoana zao jerevo mividiny legioma sy indretra rehetra jerevo mividiny menaka jerevo mividiny lafarinina tsisy zavatra tsy miakatra eto ary jerevo ny frey mangama hitondrana andreo ny olona sy nentana any amin'ny faritra any ahonona ny lazany nga iandra jelona hoe tsy akoristsika am'izao fotoana zao krizy eto krizy ekônômika krizy sosiala marina mihitsy izay fanazavana izay ny tena loza am'izao zava-misy izao dia ny fifidianana ho avy efa manao bodongerina ny mpitondra io ary asehony mihitsy fa izay tiany atao no atao eto na iza iteny na iza ilaza fa tompony fahefana profony zany ny tsy firarahiny ny fanambarana izay nataondry paolo raha olona rivo ireny milaza fa tokony alalaka ny fanehokevitra izay niantso ireo administratera civila tamin'ireny fotoana ireny raha natondraka ambolongisy ireny ho an'ny mpitondra ary tsy misy irarahiny izay teny ataon'ireo administratera civila ireo satria aza ny fahefana ka izay tiany atao no atao tahaka izany ihany koa io fifidianana ho avy io na tsy ho tiany vahoaka intsony aza ity fitonana ity dia mbola sa aloha bodongerina ihany io fa mbola izy no mambahoaka izany no mahatonga azy ireo efa manolo sahady ireo le bompokotany izay mampimenomenina vahoaka io satria izay tiany atao no atao eto fa tsy misy irarainy izay vahoaka sy ny fahoriny any inona moa ny idirana solombavam-bahoaka amin'ny fanoloana le bempokotany raha navita nampandroso ny firenena sy nampilamina ny vahoaka moa inona ny olany fa sady mampahantra vahoaka no tsy mahay mifehyny fitantanana mpanao kolikoly fitantanana gaboraraka manao fitondrana loham-boa dia mipoerapoeratsy amin'ny antony fotsiny no atao eran'ny tanàna isika vahoaka mihitsy no ataony mpitondra io toy ny babangeto fa ahoana marinae ahoana marinae.